Ivadika vaovao hafa fa isika namoaka ny andiany faefatra amin'ny toro-lalana ny Prima Baby ahafahana mijery ireo karazana ivo-toerana misahana ny fitaizana ny zaza na ireo antsoina hoe crèche sy école pré-scolaire. Fanadihadiana mahakasika an'izay entiny rotsirakotina iray eo amin'ny sary ny mamy Samuely. Efa azo jifaina manerana ireo toeram-pivarotana toa ny Jumbo Score na ihany koa ny librairie Itokina ny boky toro-lalana andiany faefatra izay novolavolain'ny Prima Baby. Mampahafantatra hatrany ireo karazana toerana izay afaka mitaizany zaza sy ireo sekoly natokana ho an'ireo zaza mbola kely ny boky toro-lalana Prima Baby. Ny mampiavaka azy amin'ny tontolo ity dia misy ireo crèche sy école pré-scolaire vaovao izay tafiditra ao anatin'ny boky. Dia tahaka ny isan-taona ihany koa dia misy lehilahy tsoratra sy torohevitra ao anatin'ny boky izay miova foana isan-taona. Dia amin'ity fotoana amin'ity taona ity izy ao amin'ny journée des parents et des adoptés no ahitana azy voalohany. Dia hitantsika mandritra ny amin'ny herinandro ambony eny amin'ny toerana mahazatra antsika izany ahitana ny boky. Ankoatra ny famoahana ity boky toro-lalana vaovao ity dia hikarakara ny andiany faharoa amin'ny hetsika natokana ho an'ireo ray aman-dreny sy ny zaza ihany koa ny Prima Baby manomboka ny zoma izao. Aritra 2 andro ny hetsika ka ny zoma dia natokana ho an'ireo ray aman-dreny ary ny sabotsy kosa dia natokana ho an'ireo ankizy madinika. Ny zavatra ho hita ao mandritra ny 2 andro dia izy ny stand izay ahitana entana ilain'ny ankizy sy ny zaza. Fa ny tena mampiavaka azy dia ny andro zoma izay ahitana conférence non-stop izy io manomboka amin'ny 10 ka hatramin'ny 5:00. Amin'ny fotoana io ihany koa ny ray aman-dreny dia afaka mihaona amin'ireo spécialiste mahakasika ny reny sy ny zaza. Amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 dia afaka mihaona amin'ny gynécologue ny ray aman-dreny, afaka manao consultation zany mandritra ny fotoana io. Manomboka amin'ny 7 maraina avokoa ny hetsika mandritra ny 2 andro ka etsy amin'ny PK0 Madarela Antanimena no anantanterahana azy. Azo izay tandrify azy avokoa na ireo ray aman-dreny taiza na ny zaza satria betsaka ny fampiratiana sy ny fanentanana ary ny kilalao isan-karazany mandritra ny fotoana.